Ti atsika fandi fasoavana andriamanitra miaraka amintsika. Ti sika fandi fasoavana andriamanitra miaraka amintsika no izo atsika sandy vaky. Si asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasi sika toa. Fan fasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Si sika fani fasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Izaho novonjin'ny vahoakako hoy ny Tompo, na inona manjo azy ka iantsony ahy dia hiaino azy ireo aho, ary izaho Tompony mandrakizay. Manolotro fiarabagna ho antsika jiaby mpankafy mpanaraka sy tapaka ny radio fagniry, ary miarabantsika koa tratran'ny ti alahady 15 mandavan-taogno, alahady andalianantsika ny finoagna ao agnatin'ny taogno di. Mitohy ny fiainantsika, ny fiainam-pagnahy ny vozintsika tamin'ny famangiagna apôstôlika nataon'ny Papa Ray Masigny teto amintsika igny, ary agnatin'izaigny no agnamezan'ny eglizantsika lohahevitry hodinigny sy ho fakifakegny, dia ny hoe aleo ho verintsika lakalam-bola toy izay verintsika lakalam-pihavanagna. Fiadanagna sy fanantenagna, fihavanagna, fandriam-pahalemagna no nafafin'ny Ray Masigny tamintsika tamin'ny famangeny nataony teto, ka iaignantsika izegny, ary ny Ntaolo razambentsika koa nampianatra antsika io hoabolagna zay lohahevitry hodinintsika io. Fa indro kely amin'ny fiainagnantsika zao io, efa nivadiky aleo verintsika lakalam-pihavanagna karaha tsika lakalam-bola. Manjaka ny tsolotra ny kolikoly etseroa amin'ny endriny maro samihafa, ka anarin'ny tenin'Andriamanitra atsika ahitsiny toroany lalamarigny iaigny ny mahazanak'Andriamanitra atsika agnatin'ny fitiavagna sy fandeferagna ary fiadanagna izegny. Ndao ary horegnisika ireo tenin'Andriamanitra arosin'ny eglizy amintsika, arahi ny fampianaragna sy toriteny monseigneur Benjamin Marc Ramarson, ary sy avaiky antsika izany. Fankalazagna ny tenin'Andriamanitra vaky teny masigny voalohany boky ny Amosy mpaminany. Miainoa izao ianareo mihinana ny mahandra sy mitady amongotra ny mavomavo amin'ny tany, manao hoe raha oviana no tapitra ny voalohambolana mba hazahoantsika mivarotra vary, ary ny sabata mba hamoantsika ny tranombary, ka nefa akelezina ny sikla ampitomboina ny mizana hatao mandainga hamitahana, dia ho viditsika vola ny fadiranovana ary ny mahantra noho ny amin'ny kapa iray lamosiny
sady varotantsika ny vary loankororoka. Efa nianiana tamin'ny reharehan'i Jakoba ny tompo nanao hoe, tsy ho adinoiko mandra-piavy ny farany izay rehetra nataon'izy ireo. Izany ary ny teniny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Taratasy voalohany masinday Paoly Apôstoly ho an'ny Timote. Ny angatahiko voalohany indrindra dia ny hanaovana fivavahana, fangatahana, fifonana ary fisaorana ho an'olona rehetra, ho an'ny mpanjaka sy ho an'ny manam-pahefana rehetra, mba hiainantsika amin'ny mpiadanana sy fandriam-pahalemana amin'ny mpanajana an'Andriamanitra sy fahamaotonana tanteraka. Izany no tsara sy ankasitrahana eo masin'Andriamanitra mpamonjy antsika, izay tia ny hahavonjy ny olona rehetra sy ny hahatongavana amin'ny fahalalana ny marina. Fa ray monjy Andriamanitra ary ray ihany no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olombelona, dia i Kristy Jesosa tonga olombelona izay nanolotra ny tenany ho avotry ny olombelona rehetra. Zavatra voambara tamin'ny fotoanany izany, ary ny hitorizany no nametrahana ahy ho mpitory sy apôstôly ary ho mpampianatra ny jentily amin'ny finoana sy ny fahamarinana. Milaza ny marina fa tsy mpandainga. Koa ny lehilahy tiako hivavaka n'aiza n'aiza, manandra tana madio tsy ampahatezerana na tabatabantsaina. Izany ary ny teniny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Evanjely masina ny soratany masinda Lioka. Tamin'izegny andra zegny, i Jesosa nanao ty fanoharana ty tamin'ny mpianany. Nisy lehilahy mpanankarena anankiray nanana mpitandrim-pananana izay nampaingany olo taminy fa nandany ny fananany. Dia nantsony izy ka nilazany hoe, ahoana izany fandrenesako anao izany? Avoa kely hoe ny fitandremanao fa amin'ny sisa dia tsy hahazo miadidi ny fananako intsony ianao. Tamin'izay ilay mpitandrina dia nanao anakampo hoe, inona ireno ataoko?
fa esorin'ny tompoko amin'ny fitandremana ny fanagnany aho ity. Ny miasa tany moa tsy vitako. Ny mangataka indray mamengitra za. Oka fa fantatro izay ataoko mba andraisan'ny olono ahy any an-tragnony rehefa esoriny amin'ny raharahako aho. Dia nampanan'ilainy tsirairay izay rehetra nitrosa tamin'ny tompony ka hoy izy tamin'ny voalohany: anagnany tompoko ohatrino anao? Namaly io: dilo ilo injatony barika. Dia hoy ny mpitandriny taminy: reso ny taratasinao ary mipetrahaka soraty aingana 50. Dia hoy indray izy tamin'ny anankiray: ohatrino kosa nitrosa aminao? Namaly kosa io hoe: vary injatony famaragna. Dia hoy ilay mpitandriny: reso ny taratasinao dia soraty 80. Noderen'ny tompony ilay mpitandriny tsy marigny satria nampiseho afetsena fa endriendry kokoa ny zanak'izao tontolo izao amin'izy samizy noho ny zanaky ny fahazavagna. Ka hoy izaho aminareo: oka ny aregny tsy marigny no azahoanareo sakeza mba andraisany anareo agny an-tranon'ilay mandrakizay raha avy izay aharerahinareo. Fa izay mahatoky amin'ny kely dia mahatoky amin'ny lehibe, ary izay tsy marigny amin'ny kely dia tsy marigny koa amin'ny lehibe. Koa raha tsy mahatoky amin'ny harena tsy marigny ianareo, iza no ametraka aminareo ny harena marigny? Ary raha tsy mahatoky amin'izay tsy anareo ianareo, iza no hanome anareo izay anareo? Tsy misy mpanompo mahay manompo tompo roa. Fa ankahala ny iray izy ka ho tia ny anankiray, na omba ny anankiray kosa ka anamavo ny iray indray. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy arena ianareo. Masigny ny tenin'ny tompo derany ho anao ry Kristy. Kristianina havana, mbola tohizantsika hatrany ary amin'izao mandavataona izao ny fandaliana mponoana ataontsika mba hahatonga antsika tokoa ho tena eglizy olona velona EOV manorona eglizy tranoben'Andriamanitra ETA ka hahatonga antsika ho taranaka mpanorona. Fa indrindra moa mbola ao anatin'izao volana lehibe, volam-pahasoavana izay nandresantsika ny papa, ary mbola manakoako ao am-posika ao, ao an-tsaintsika ao, ao eo amin'ny fiainantsika andavanandro ireo teny napetraka ny papa ka hahatonga antsika tokoa ho mpanaraka, ho taranaka mpamafy fanantenana, mpamafy fiadanana. Fa indrindra moa maro ny zavatra izay mietrehantsika eo amin'ny fiainantsika ka mety mahatonga antsika iraviravy tanana, ho ahatonga antsika okivy, ka matosika fa ireny teny nampitain'ny ray aman-drenintsika dia ny papa François antsika ireny anentana ny fo amam-panahyntsika. Ary indrindra ny vakiteny amin'izao alahady 25 mandavataona, ary mamarana nyity alahady mamarana an'ity volana septambra tio isika, dia mampitodika asika bebe kokoa amin'ny fahaizasika mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ka hahatonga asika arak'izay voalaza zay ho tena EOV tokoa eo amin'ny fiainantsika, ary mananatra atsika tokoa Andriamanitra mba ametraka tsara ny toerany arena eo amin'ny fiainantsika. Ilaina dia ilaina ny arena, ary izay no ilaina ny fampandrosoana, ilaina ny fandrosoana, fa fandrosoana ny olona manontolo sy ny olon-drehetra no katsaina. Ka izay indrindra io fanoarana omeny Jesoa antsika ao amin'ny evanjely dia ny fanoaran'ny Lazara sy ilay mpanankarena, ka ahita asika ny tena
anjara toerana izay arena izay ny fomba hoentisika mampiasa an'izay arena izay eo amin'ny fiainana rehefa indrindra amin'ny maha olona antsika izay antsoin'Andriamanitra hifanasoa, hifanatsara, hikasaka ny soa iombonana ka hahitany rehetra ny tena fivelarana marina dia ny fivelarana ny maha olona sy ny maha olona manontolo ary ny olon-drehetra ary dia izay ny tiany Jesosy asongadina amin'io fanoharana io ka ilainary ny ametraka an'izay arena izay mba anampy antsika hivelona bebe kokoa ny finoantsika ary dia izay ny tiany masinday tiany Amosy mpaminany ananarana an'ireo izay mampiasa ny fananany, mampiasa ny fahefany, mampiasa ny areny hoentina anapotehana ny hafa, anilikiliana ny hafa ka aoka hoy Amosy ao amin'ny vakiteny voalohany amin'ny tokoa fahenina, ianareo izay nandindisy ny hirahira dia mitandrema fa ho voahilikilika koa ianareo rehefa tonga ny fotoana ampamirapiratra ny fahazavan'Andriamanitra Andriamanitra be famindrapo isika tamin'ny alahady lasa teo manan-karena amin'ny famindrapo ary silany arena izay famindrapon'Andriamanitra izay ary dia izay no tiany Jesosy asongadina antsika ary ka raha ty isika ary ry kristianina havana raha ty isika ny velona marina ny finoantsika ataosika hoana marina io arenantsika io atao inona ny anjara toeran'ny arena eo amin'ny fiainantsika andavanandro izay no azo lazaina tena fampianarana tiany tenin'Andriamanitra ampitaina amintsika amin'izao lahady fa efa 25 mandava-taona izao ka ny mahavariana ry kristianina havana dia raha io fanoharana io ny fakafakana fohifohy dia ny mpanankarena eto dia tsy misy anarana fa azo lazaina zany ny tiany Jesosy ambara eto dia isika rehetra dia manan-karena ao anatintsika ao na ara-panahy zany na ara-nofo na ara-batana kanefa indrisy no io arena io dia manilikilika ny hafa isika noho ny fitiavatena noho ny avinavina noho ny fialonana ary indrindraindrindra ny fieritreretantsika fa rehefa manana vola sy fahefana sy voninahitra isika dia mahefa ny zava-drehetra ka mahatonga asika manilikilika ny hafa ary sy ny io hafa io dia sy voatery hoe olona fa hatramin'ny zava-boary ary hitasika ny vokatry n'izay eo amin'ny fiovan'ny toetrandro ka manjary mandrora misy lany isika hoy isika ary dia isika ihany ny potika an'izay sy fahaizantsika mampiasa ny arena izay ary zany no mahatonga asika mamerimberina matetika ny hoe arena ny arena raha mamokatra ary mamokatra ho an'ny be sy ny maro ary dia izay no tiany amin'ny tiany fanoharana io amin'ny tapany voalohany zany hoe isika rehetra dia samy nomen'Andriamanitra arena fa arena hoentina mamokatra ary mamokatra ny be sy ny maro fa raha sy zany dia tahaka n'ilay ao amin'ny fanoharana isika ka rehefa tonga ny fotoana anontanian'Andriamanitra ny mikasika ny arena izay dia eo isika zay sy mahita avaly tahaka n'ilay ao amin'ny fanoharana ny fampianarana faharoa sara ampitaina avy amin'io fanoharana io dia ilay fifanakalozan-kevitra na ny marimarina koa adihevitra nataon'ilay mpanankarena amin'ny Abrahama hitasika fa misy afatra lehibe tiana ampitaina amin'io adihevitra io raha mikasika ny fiainako avy sy inona zany fa
arakaraky ny eritreretantsika ny fiainako avy no tsy maintsy andavoraresika ny fiainantsika. Ka raha fantatra antsika ary fa raha misy zay fiainako avy zay de oko homanitsika den'izao ny o avy, ary zay no mahatonga antsika ihany koa milaza matetika hoe ny any ny o avy fa tsy rampiso, ary de zay no ambarany ty fanoharana ity raha mikasika n'io ady hevitra io. Nanararoatra ny arena ny teto an-tany ka sy ny eritreritra ny o aviny ilay mpanankarena, ka kenda rehefa tonga ny fotoana zay atongavana amin'izay o avy izay. Ka raha tisika ary ho avy feny fiadanana ny ho avysika, dia aoka ao anatin'ny fifanajana, ao anatin'ny fifanasoavana, ao anatin'ny fahamarinana, ao anatin'ny fitiavam-bavaka, ao anatin'ny ny izay fikatsahana ny soombonana, ao anatin'ny fampanjakana ny rariny sy ny hisiny, ao anatin'ny fihavanana marina. Ary dia izay ny fampianarana faharoa azosika hosotonina avy amin'ity fanoharana ity, fa indrindra miainga amin'ny ady hevitra. Ary dia mifanaraka tsara amin'ny fotom-pampianarana verimberintsika matetika, fa indrindra amin'ny tanora, ny any no avy fa tsy rampiso. Ny tapany voalohany moa de araka nylazaisika teo, arena ny arena raha mamokatra, ary mamokatra ho an'ny be sy ny maro. Ny fampianarana fahatelo izay sara ampitaina ihany koa miainga avy amin'ity afatra ity ny fanoharana ity, de ilay afatra napetraky ny Abrahama amin'ilay mpanankarena, aoka ieno any Moïse sy ny mpaminany izy ireo, izany hoe ny fandraisantsika ny tenin'Andriamanitra. Ary dia averimberintsika matetika io, aoka apetraka atsika sara eo amin'ny fiainantsika ny tenin'Andriamanitra, zany hoe aoka ho fanilo manazava ny fiainantsika ny tenin'Andriamanitra, aoka ho sakafo mamelona antsika ny tenin'Andriamanitra. Ary dia izay no mahatonga atsika ny milaza matetika hoe katolika aho ka mandalina ny finoako. Ary ny fandalianam-pinoana dia miainga amin'ny tenin'Andriamanitra, ary raha lasapaka sara ao amin'ny fiainantsika izay tenin'Andriamanitra izay, dia miroso amin'ny sakramenta isika, ary sakramenta mamelona asika tokoa, ka aiza asika ary mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Ary dia izay ny antitra teriny masindahapoly raha nanafatra any Timotea izy raha amin'ny vaky teny faharoa, ry olon'Andriamanitra, ka sao ny fahamarinana, ny fahazotoa amin'ny vavaka, ny finoana, ny fitiavana, ny faharetana, ny fahalemem-panahy. Ireo ny toe-panahy zay efa fantatra sika, lay 5F hoentsika manorona ny izay eglizy olona velona zay, ahatonga sika ho eglizy olona velona manorona eglizy tranombeen'Andriamanitra, ka ahatonga sika ho taranaka mpanorona misy araky ny fampianarana zay nentin'ny papa ray masina, ka tonga atsika ho mpamafy fanantenana sy fiadanana eo amin'ny fiainantsika. Ry kristianina havana alaviro ary, izay voalaza ny Amosa mpaminany amin'ny vaky teny voalohany, fa oka kosa sika hiala amin'ny loza de sinona fa ny vola zay lasa ho Andriamanitra, ary io no manapotika ny fiainantsika ankehitriny. Tsy hoe apetraka atsika amin'ny tena toerany ny vola, fa lasa Andriamanitra izy no tomposika, izy no manjary manambara n'izay ataosika, ka sy mahagaga raha voahilikilika ny hafa. Ka rehefa misy ny voahilikilika de misy ny herisetra sy ny fanapotehana, ka aokary ry kristianina havana, ilaina tokoa hoan'ny vola sy ny arena, fa araka ny voalaza sika teo, aoka hoentsika anasoavana ny hafa, aoka ahay hifanasoa isika, fa araky ny teny fanokafana ny soa atao levenam-bola, araky ny voalazasika
teo ampiandohana aoka ary ahay anararoatra izao fiainantsika izao isika, ahay ampiasa an'izany arena izany eo ampelatanantsika, ka hoentisika anasoavana ny hafa, satria ny any no avy fa sy maray, ka sy anompo ny arena isika ary fa anompo an'Andriamanitra. Ka raha manompo an'Andriamanitra isika de dikan'izay ifanasoa, ifanatsara ary hitondrantsika amin'ny tena fiadanana, izay fiadanana manomboka etỳ-an-tany araka ny hira ataosika. Aokary ny fiainantsika sy hisy antsana naovinana oviana eo amin'ny finoana sy ny fiainana andavanandro, aoka araka ny afatra naverimberin'ny Papa anao tetezana ifampitana isika, fa sy anangana rindrina izay mampisaraka sanatria, fa aoka kosa ho ao anatin'ny fifankatiavana no ampizorosika tetezana anampy asika ifanasoa, ifanasara, tetezana mampitasika amin'ny tena fiainana mahazanak'Andriamanitra asika. Ry Jesosy Tompo, mazava tokoa ny afatra ho ary amin'izao lahady efa 25 mandavataona izao, ka engany zahay tsy ho revo ny fitadiavana ity velany fotsiny, marina ilaina izay, fa oka kosa ovonina hitady mandrakariva ny tena fifankatiavana, ka ifanasoa hikasaka mandrakariva ny soombonana. Engany ny fiainanay mba ho fiainana misy an'Andriamanitra tokoa, ka fiainana misy ny fifanasoavana ao anatin'ny fikatsahana mandrakariva an'izay soombonana izay. Engany hisokatra ny fonay, fa indrindra amin'izao fotoana zay vo avy namanginy Papa ray masina ho anay izao, engane ho fo velona ny fonay, fa soe sanatroa fo vato, ka atonganay ahay anomana an'izao taona ny misiona izao, ka ho hiraka tokoa izahay, ho hiraka izara fiadanana, izara fanantenana eo amin'ny fiainanay andavanandro, ka atonganay tokoa tena eglizy olona velona, manorona eglizy tranoben'Andriamanitra, ka zary taranaka mpanorona izahay, ka ho fanasina sy fahazavan'ireo manodidina anay. Aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy hoantsika isandrivaky tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, fa olo raika tokoatra nisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara raha nolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina.